Ny mety toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 12 jona 13 amin'ny nora maraina hatramin'ny zoma 13 jona 13 amin'ny nora maraina. Ikorotana ny fifamoivoizana sy ny asan-dranomasina ho an'ny morontsiraka afovoany andrefana atsimo atsinanana ary atsinanana. Noho izany ahery ny ranomasina ary ny avon'ny onja dia eo anelanelan'ny 2.5 hatramin'ny 4 metatra. Ny 1 jona 13 tolakandro hatramin'ny 5 jona 13 ho an'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimon'ny nosy. Manomboka ny 17 jona kosa ny ho an'ny morontsiraka atsinanana. Noho izany mety hisy fahasarotana ny fifamoivoizana na faharendrehana an-dranomasina indrindra ho an'ny lakana madinika. Fampitandremana miloko mavo noho izany ho azon'ireo morontsiraka rehetra voakasika. Entanina rehetra mba hanaraka ny toromarika omeny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bobaomby hatrany ny tanjon'angotsy. Hanorana malefaka indraindray, ho avy atsimo atsinanana na atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 70 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 20 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tendrony avaratra. Anoja be ny ranomasina na ahery indraindray ary ny avon'ny onja dia manodidina ny 1.5 metatra. Tanjon'angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka amin'ny maraina, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 70 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny atoandro any atsimon'ny Toamasina ka ho 7 kilometatra isan'ora any avaratra Toamasina. Anoja be ny ranomasina, ny avon'ny onja dia manodidina ny 1.4 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, andrahoana mitsitokotoko, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 7 hatramin'ny 70 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 20 kilometatra isan'ora any amin'ny tendrony atsimo. Ho avy atsimo any atsimo Manakara manomboka ny alina ka ho 17 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora fa mety hitatra main-dalana makany avaratra izany amin'ny faran'ny fotoana. Anoja be ny ranomasina, ny avon'ny onja dia 1.5 metatra fa mety hahatratra 2.5 metatra amin'ny faran'ny fotoana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena. Misy orana tandrifin-drahona mandalo any amin'ny tsaran'ny fotoana. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 17 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa amin'ny faran'ny fotoana ka ho 20 kilometatra isan'ora. Anoja be na ahery ny ranomasina, ny avon'ny onja dia 2 hatramin'ny 2.5 metatra. Mety hahatratra 3 metatra indraindray ary hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'Ankabo. Misy orana tandrifin-drahona mandalo amin'ny faran'ny fotoana any amin'ny tendrony atsimo. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 17 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 70 kilometatra isan'ora ny alina. Anonja be na ahery ny ranomasina, ny avon'ny onja dia 2.5 hatramin'ny 3 metatra. Mety hahatratra 3.5 metatra indraindray ary hisy alon-drano avy atsimo. Tanjon'Ankabo hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Ibalika ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 17 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 70 kilometatra isan'ora indraindray ny alina. Anoja be ny ranomasina, ny avon'ny onja dia 1.5 metatra. Mety hananika 2.2 metatra any amin'ny tapany atsimo noho ny alon-drano avy atsimo. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava. Ibalika ny masoandro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 17 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 70 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. Ho avy andrefana ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 70 kilometatra isan'ora. Ho tonona adiny mpanonja ny ranomasina, ny avon'ny onja dia 8.3 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby. Hanorana tandrifin-drahona vitsy indrindra ny Voamaraina eo anelanelan'ny Analalava sy Nosbe. Andrahoana vitsy na ibalika ny masoandro any Ankavo. Iovaova ny fitsokon'ny rivotra ka ho 7 hatramin'ny 70 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa manakaiky ny tendrony avaratra ka ho 20 hatramin'ny 70 kilometatra isan'ora. Ho tonona adiny mpanonja ny ranomasina, ny avon'ny onja dia latsaky ny 8.7 metatra.